Mbola anatiny izay fananana eo anivon'ny ASIF izay any dia vonona ny mpikarakara ny hanatanteraka ny fifaninanana nasionaly izay hotanterahana any Toamasina, ary ho an'ny eto Analamanga ihany koa dia ho fantatra manomboka amin'ny 24 volana Jolay izao ny dingan'ny famaranana mitondra fanazavana makasika indrindra izay ny mpitantana eo anivon'ny ASIF. Totosa ny faran'ny herinandro teo ny lalao fifanitsanana rehetra eo amin'ny taranja iraisana ho an'ny faninany eo anivon'ny mpiasafanjakana mivondrona ao amin'ny ASIF. Taranja baolina kitra sokajy super veteran no namarana aizany. Lalao dimy no nitanterahana tetsy amin'ny kianjan'ny Mahazoarivo. Ka toy izao ny vokatra: MTN nandresin'ny CNRE tamin'isa efatra anoroa, ny Université Antananarivo nandresin'ny population tamin'isa telo noroa, ministeran'ny sante nandresin'ny justice tamin'isa efatra anoroa, ary ny MFB kitra dia nandresin'ny MCRI tamin'isa ray loatra. Anomboka amin'ny 24 ny volana aprily izao ny dingan'ny famaranana amin'ny fananana eo anivon'ny ASIF. Atao izao moa dia efa anatin'izay sehatra ny fanomanana ny dingan'ny famaranana izay tokoa izay atao amin'ny ASIF. Zaho izao moa no vice-président misanany momba ny resaka teknika. Ny fanentanana reseretra ao dia indrindra moa ny tena ady irosoanay mafy kokoa, dia mireo fampifahalana amireo mercenaria sy ireo licencié. De mafy tokoa ny tena ady atao satria hatramin'izao aloha mbola tsorona fa mbola misy sy rairay ihany mampiasa an'io reo mercenaire. Manomboka amin'ny sabotsy ao dia efa mandeha ny eo amin'ny zéro football ny super veteran, mandeha ny eo amin'ny zéro volley, mandeha ny eo amin'ny atletisme marabarana, ary ny basket koa torak'izany. Miditra amin'ny fase finale koa zao ny tennis. De ho andalam-panomanana koa zay zao ny fanomanana ny handehanana amin'ny fananana nationaly zay atao any Tamatave manomboka amin'ny 27 septambra hatramin'ny 7 ny volana oktobra. Efa ka ny fara volan'ny Jolay zao ny fara fanaterana zay lista zay te handray anjara amin'io fananana atao any Tamatave, ary any amin'ny faraparan'ny volana o no fandaovana ny reto hoe droit d'engagement zay fandraisanjara amin'io fananana io. Ka ny tany antsika zay ministera tsirehetra arak'izany dia efa samy ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny mpandray anjara rehetra amin'izao fotoana izao.